Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alahady valo febroary amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alatsinainy sivy febroary amin'ny enina ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Mafy ny fitsoky ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy noho ny fanatonan'ilay faritra andro ratsy ao amin'ny ranomasimbe Indiana. Tombanana hahatratra 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra ary tombanana hiakatra miandalana izany ka hahatratra 90 kilometatra isan'ora. Manomboka ny alatsinainy 9 febroary 2026 vao maraina. Filazana miloko mavo, Vohemar hatrany Nosy Varika. Fampitandremana noho ny haavon'ny alondrano. Aherina ahery ny ranomasina eny amorontsiraka atsinanana noho ny alondrano aterak'ilay faritra andro ratsy ao amin'ny ranomasimbe Indianina. Isamonta izany indraindray. Tombanana ho telo hatramin'ny enina metatra ny haavon'ny onja ary hahatratra valo metatra indraindray. Filazana miloko mavo ho an'i Vohemar hatrany Mahanoro. Entanina ny mponina amin'ireo faritra voakasika ireo mba ho mailo hatrany amin'ny loza mety aterak'izay alondrano sy ny hamafin'ny rivotra izay ary entanina ihany koa hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka atsinanana. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorina tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1.5 hatramin'ny roa metatra. Manoratra ny Taolanaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa ny atsimon'i Vangaindrano ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1.5 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, 1.5 hatramin'ny roa metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa, any avaratr'i Toliara amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1.5 metatra ary hahatratra roa metatra any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankabohatra any amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina ny tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho folo kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorina tandrifin-drahona mitsitokotoko ny maraina. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorina tandrifin-drahona mety harakotroka any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.